Mahakasika ny fitanterana kosa indray ary nametraka ny tale jeneraly ny sampandrarana fitsarana fiarakodia ny jeneraly Nicolas Tsirivelo fa taona ny asa ity taona 2022 ity. Misy araka izany ny toromarika izay navotra ahafahana miroso ao anatin'ny fanatsarana sy ny tontolon'ny asan'izy ireo satria dia misy ny ezaka mbola hotratrarina ao anatin'ity taona ny asa 2022 ity raha ny fanazavana. Merina ny teny to hoe taonany asa ity a tsisy zavatra hoe andrakandrany sony zany rehetrarehetra zany moa dia atao a ao anatiny fiesika na saina ahazoana ny fitokisany amin'ny akapobe ny fitokisan'ny vahoaka aty amin'ny foibe sy ny vitoerana fisarana fiarakodia ary ny fitokisany indrindraindrindra ihany koa ny fitokisan'ireo mpanjifa ny aty amin'ny fisarana fiarakodia dia izany koa no natao a mba hisi ny fitokisan'ny mpitondra ambony eto amin'ny firenena ny ato amin'ny fisarana fiarakodia eo ihany koa ireo vahiny na mipetraka amintsika eto amintsika zany a eo firenena na mipetraka mandalo fotsiny a zany a dia atao zany zavatra rehetra zany mba hiverenana ahazoana ny fitokisany ireny voalaza rehetrarehetra ireny. Ary mandritra ny asa zany dia napetraka ihany koa ny toromarika hoe oka re mba sisika tompona andraikitra indray a no iorooro a manoloana ny mpanao rasy fa tokony ny mpanao rasy ny miorohoro a amin'ny fahasara ny asa atao atao amin'ny foibe sy ny vitoerana manerana ny nosy. Zavaiko a tokony orooro zare mpanao rasy rehetrarehetra na ny mpanao rasy atao anatiny na ny mpiasa anay zany manao rasy de mpanao rasy zany tokony orooro a reny a amin'ny fanaraha-maso a amin'ny fidinana amin'ny fandraisana andraikitra zany a ary tsy misy hoe tia mpiasa anay tia mpiara-miasa aminay tia ka omena fahalalana amin'izy zavatra tsy mety a fa dia miatra zany a ny sazy mendrika n'izay toe zavatra zay ary efa nisy tato aminay zany fa voalaza teo.